Mifohaza amizay sao de tara eo. Tara ho aiza e? Le ty haingana hoe lahy mantsy de avy eo miakandro a. Tsy azoko, hiakandro ahoana ara? Angaha tsy vacances zao e? Aza misaredala eo lesy ry Bôly fa miomàna haingana ialahy ndeha hivavaka. Hivavaka? Hivavaka ho an'iza? Io indray ialahy a! Efa fantatr'ialahy hoe alahady androany dia mody matory maraina eo ty amizay tsy hivavaka. Asa angamba devoly ahoana mihitsy ny ao anatinareo ao. Ka ny akanjoko anie ry dada maloto dôly e! Nga Andriamanitra moa mijery ny akanjonao fa ny fonao no mila mibebaka e! Sady zao efa mifolo efa tara loatra. Mbola misy lamesa faharoa lesy zao a! Ka inona e? Ka za kamo be. An? Za kamo be oa. Humm! Zay tian'ny lahy io, na elah mameno sinibe mahatsaka, na elah mandeha. Aleo matsaka, aleo aleo matsaka. Zany ditranareo lesy. Aleo raisiko andraikitra ny amin'izay dada. An! Dia ataon'ny lahy madio tsara koa io tsahana io, tsy te hahita n'inon'inona ato amin'ny fiverenanay. Eny tompoko. Dia farany, vonoy ilay akoho mifatotra atsy ambadika azy dia andrahoy rehefa avy eo. Voaray patron. 3 hours later. Humm! Manimanitra ato zany a! Dina dada! Fa aiza dolo ny entana tato le? Hehe! Olio a! Efa vitako daholo ny zavatra rehetra, efa noraisiko ny andraikitra. Fa inona no nataon'i lahy? Aiza dolo ny entana rehetra tato? Ka hozy dada hoe tsy te hahita n'inon'inona ato aho. Lety! Dia navoakako any an-tokotany daholo. Tsy mila mahita loto ato hoa za. Loto no tiako tenenina. Dia ny siny be efa feno? Drais! Humm, tsara izany. Tsisy atahorana hoa, na le akoho ary efa masaka ao. Hay! Ahoana andramako an'izany ary? Ary toa mafy be izy an? Na io aza efa nariako rano intelo. Fa, fa, fa akoho inona no vonoin'i lahy toa mbola mifatotra eto foana ty ray ity? Le akoho nifatotra tatsy amin'ny bararata tatsy io dada. An? Vonoy le akoho mifatotra atsy ambadika azy dia andrahoy rehefa avy eo. Mifatotra ato amin'ny lakozia lesy no tiako tenenina. Maty akoho lava sy iraky tokony ampiadiana rariva e! Eh! De iza no diso? Fa zany eo ihany a, fa fantaro fa hatramin'ny 30 juin zao a, de raha mividy fibre home ao amin'ny asa ianao de mahazo cadeau fibrine iray mandritra ny herintaona. Afaka omenao ny ankizinao raha mbola tsy manana izy. Sûr e! Eh, oh, oh. Yes.